Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana dia araka ny hitantsika izao efa mikasika ny morontsiraka atsinanana izany ilay rahona avy aty amin'ny Oseana Indiana niresahana tamin'ny fiatombohan'ny herinandro ary nitondra orana amin'iny morontsiraka atsinanana iny arahana alizay ihany koa moa izany izy mazava ho azy. Vokatr'izay dia nisy ny herika andro tamin'ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny taty ampovoantany. Ny ilany andrefana kosa raha ny amin'ny sary izao dia maina fa Ho an'ny roa andro ho avy dia mbola mitoetra hatrany ny ala izay fa ilay rahona kosa dia efa manomboka miha-potika tsikelikely izany ary vokatr'izay dia manomboka orana malefaka izany sisa mitoetra amin'ny ilany atsinanan'ny nosy. Ny aty andrefana kosa amin'ny ankapobeny dia tsy marin-toerana hatrany aloha izany ny atmosfera ho an'ny roa andro ho avy ary vokatr'izay dia hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona izay mety ho arahin-kotroka amin'ny ilany andrefan'ny nosy voakasika an'izay ny any atsimo andrefana sy ny faritry ny Melaka izay mihitratra aty amin'ny faritry ny Bongolava ary koa ny tapany avaratry ny Menabe izay orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izay. Ny maripana antsika izany any amin'ny faramparan'ny herinandro vao mety ahitana fiakarana ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny ampovoan-tany. Ny ambany indrindra kosa tsy dia misy fiovana firy saika manerana ny Nosy izany amin'ny ankapobeny. Mafimafy ihany koa ny rivotra ao aty amin'ny atitan'ny Madagasikara aty izany na ny roa andro ho avy. Hidirantsika amin'ny antsipiriany ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso maraina aloha izany dia mbola manorana ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Ny morontsiraka moa izany no tena voakasika ao anatin'izay. Ny erikerika kosa ho an'ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny atitany. Mandrahona ny andro aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy mahazo an'izay morontsirak'i Melaky, Menabe, miitatra taty amin'ny atitanin'ny atsimo andrefana aty moa izany izay rahona izay. Ny ampitso tolakandro dia misy ny orana tandrifin-drahona izay mety ho rakotroka aty amin'ny atitan'ny atsimo andrefana. Manorana tandrifin-drahona kosa ny any Melaky, ny tapany avaratry ny Menabe ary koa ny aty amin'ny faritry ny Bongolava ary ny tapany andrefan'ny any amin'ny faritry ny Betsiboka any izany. Ny ilany atsinanan'ny Nosy misy ny orana tandrifin-drahona aty Vatovavy Fitovinany mipakatra aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty izay mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ny andro any faritra sisa ho an'ny Maripana antsika kosa ho an'izay andron'ny alakamisy rahampitso izay dia manodididina ny 11 ka hatramin'ny 14 ny ambany indrindra raha ny aty ampovoan-tany, 23 kosa ny any Besalampy sy ny any amin'ny faritry ny Diana iny izany. Ny ambony indrindra kosa raha ny eto ampovoan-tany no resahana dia eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo izany ny maripana ny ilany atsinanan'ny Nosy. Vao manomboka miha-miakatra aloha ny maripana ambony indrindra izany. Ho an'ny andron'ny zoma kosa indray dia mbola mitoetra hatrany aloha izany ny orana tandrifin-drahona ho an'ny aty amin'ny faritry ny atitanin'ny atsimo andrefana aty izay mety ho arahin-kotroka mahazo an'izay ihany koa ny any amin'ny Melaky sy tapany avaratr'i Menabe. Misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona mety ny tapany maraina moa no tena miaina an'izay raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty izany fa efa manomboka miha-malefaka tsikelikely moa izay Orana izay mandrahona kosa ny andro amin'ny tapany avaratra izay mety arahana orana malefaka ihany koa ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy. Ny maripana-ntsika ho an'ny andron'ny zoma izay dia mbola saika manodidididina ny 21 ka hatramin'ny 23 ny maripana ambony indrindra raha ny aty afovoan-tany, izany hoe efa ahitana fiakarana kely aloha izany izay maripana izay raha mitaha amin'ny andron'ny alakamisy. Ny ilany atsinanan'ny Nosy kosa tsy dia misy fiovana firy fa ny mafana indrindra dia mitoetra amin'ny ilany andrefan'ny Nosy hatrany izany. Ny andron'ny asabotsy no hamaranantsika azy koa satria efa mihamalefaka ny tsiokan'ny alizay. Vokatr'izay dia manomboka manorana miatoato ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy ary mahazo an'izay ihany koa ny tendrony avaratra iny, izany hoe ny any amin'ny faritry ny Diana sy ny tapany avaratry ny faritr'i Sofia. Misy ihany koa ny orana tandrivindrano aloha izany, indrindra ny tapany hariva ho an'ny aty amin'ny faritr'i Melaky sy ny tapany avaratry ny Menabe aty. Maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa. Ny maripana-ntsika kosa ny andron'ny asabotsy dia misy fiakarana ny maripana saika manerana ny Nosy izany amin'ny ankapobeny, indrindra ny maripana ambony indrindra moa izany. Manodidina ny 23 ny maripana vao vinavina ny aty amin'ny ampovoan-tany. Ilany andrefan'ny Nosy kosa mahatratra hatrany amin'ny 33 hatrany ny maripana ambony indrindra, ny any Morondava sy ny aty amin'ny faritry ny Boeny ary ny any Sofia any. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.